Dia mbola ho ampitomboina aminareo hatrany ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, misaotra Anao hatrany izahay noho izao andro vaovao, maraina vaovao omenao anay izao. Valim-bavaka izany ka atolotray Anao hatrany ny saotra, ny dera, ny haja ary voninahitra. Misaotra ny amin'ny fitiavanao Tompo ary misaotra ny amin'ny famindram-po. Misaotra ny amin'izao fahasoavana lehibe ataonao amin'ny fiainanay izao. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Ry havana, raha nahatsiaro ianareo dia efa notanisaintsika teto ireo olona voalazan'ny Baiboly fa nanetry tena teo an-tongotr'i Jesoa. Ankehitriny indray, amin'izao mamaraparana ny lohahevitra hoe manetry tena ny mpino izao, dia andeha isika hijery kosa indray an'ireo olona izay feno avonavona teo anatrehan'ny Tompo ny fony ka tsy mba nanana fanetren-tena izy. Anio ary dia hojerentsika Farao, mpanjaka egyptiana. Rehefa nampitonen'Andriamanitra teny i Mosesy sy Arona ka hilaza aminy fa mba hamela azy handefa ny zanak'Israely ho any an'efitra mba ho hanao andro firavoravoana, hanao sorona ho an'Andriamanitra. Izany dia lalana telo andro. Fandrao hoy i Mosesy sy Arona, Andriamanitra hamely ny Israely amin'ny areti-mandringana na ny sabatra. Raha vao nandre an'izany Farao dia hoy izy, Iza moa Jehovah no ekeko teny handefasako ny Israely? Tsy fantatro izay Jehovah, ka tsy halefako ny Israely. Eksodosy toko fahadimy andininy fahafito. Sady mifono hatezerana no mifono avonavona izany teniny izany, hany ka fantatsika ny niafarany fa nohamafisin'Andriamanitra ny fony ka nandalo daholo ny loza miisa folo Ary tany amin'ny loza fahafolo vao namela ny zanak'Israely nandeha izy, rehefa hitany fa maty daholo ny lahimatoa egyptianina rehetra, eny, hatramin'ny biby fiompy rehetra izany. Ry havako, hita ao anatin'izany àry, satria Farao dia mpanjaka, hita amin'izany fa tena manimba zavatra maro ary mety manaraka hatramin'ny aina ny fireharehana, indrindra moa fa ny tsy fananana fanetren-tena eo anatrehan'Andriamanitra sy Jesoa Kristy ary ny Fanahy Masina. Koa tandremo izany ry havana fa mampidi-doza eo amin'ny fiainana. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Rainay izay any an-danitra ô, misaotra ny amin'ny tantaran'i Farao izay tsy nanana fanetren-tena fa feno avonavona teo anatrehanao ny fony. Afaka mianatra ny tantarany izahay, koa enga anie tsy hanaraka azy Tompo izahay sy ny taranakay, indrindra ny mpitondra ny firenenay fa tena mampidi-kizo ary mety mandatsaka ny ainy ny vahoaka izany. Dia irinay sy angatahanay amin'ny anaranao izany, ry Jesoa Kristy Tomponay. Amen. Dia ho aminareo hatrany ry havako a, ny fiadanan'i Jesoa. Amen.